Eny ary, dia amin-kafaliana indray nandrosoan'ny fandaharana Météo tokantranonao amin'ity alina ity. Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy avy hatrany. Araka ny sary izay hitantsika taorianako ato, dia ny sary azo avy amin'ny zanabolana no ho aroso anao voalohany. Vokatry ny fisian'ity andian-drahona ato atsimon'i Madagasikara ato ity, dia ambany ny tsindrin'ny atmosfera eto amin'ny nosintsika. Noho izany ary, dia hitohy ny rotsakorana amin'iny faritra atsimon'ny nosy iny, ary mety ho arahan-kotroka izany indraindray ny any amin'ny tendrony atsimo, ary mety hitatra hihazo ny faritry ny afovoantany ny orana tandrifin-drahona ato anatin'ny 2 andro avy. Dia izay ny amin'iny. Toy izao manaraka izao ny mety ho toetry ny andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso. Ho amin'ny maraina, dia hisitraka orana malefaka hatrany ny faritra avaratra atsinanan'i Madagasikara, izany hoe ny distrikan'i Antalaha, ny faritra Analanjirofo, Toamasina ary Alaotra. Somary haka endrika tandrifin-drahona kosa izany any atsimo atsinanana any, mahazo an'i Taolagnaro sy Androy. Dia andrahona na andrahona vitsy ny andro na hibaliaka be ny masoandro ny any amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray, dia saika hilatsaka ny orana tandrifin-drahona manerana ny nosy, afa-tsy aty Sava sy Analanjirofo, ary ny any amin'iny morontsiraka afovoany andrefana iny no ho maina ny andro amin'ny ankapobeany, ary haka endrika orana tandrifin-drahona arahan-kotroka kosa ny aty amin'ny tendrony atsimon'i Madagasikara. Raha mahakasika ny maripana indray, dia mbola mamay be foana isika eto amin'izao fotoana izao. Ho amin'ny rahampitso maraina izao, dia 12 hatramin'ny 13 degré Celsius ny aty amin'ny faritry ny afovoantany. Ny morontsiraka atsinanana sy andrefana dia manodidina ny 18 hatramin'ny 22 degré Celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray, ny maripana mafana indrindra dia 35 degré, fa hikisaka kely any amin'iny faritra Antsohihy iny no ahitantsika izany. Ety amin'ny afovoantany dia 27 hatramin'ny 30 degré Celsius. Dia raha hivoaka ivelan'ny Madagasikara ary ianao, dia hifandimby ny rahona sy masoandro amin'ny rahampitso any Johannesburg, Milan sy Nairobi. Hanorana malefaka ao Paris, hanorana tandrifin-drahona kosa any Bangkok any. Dia hibaliaka be ny masoandro ho amin'ny rahampitso any Maurice sy Comores. Hifandimby ny rahona sy masoandro any Seychelles. Ny faritry La Réunion no ahitana orana malefaka. Dia hatreo indray ary no mamarana ny météo antsika ho amin'ny fiteny malagasy. Mametraka ny mandra-pihaona tompokolahy sy tompokovavy.